Atolotry ny XL Radio ho anao mandritra ity herinandro ity. Les îles Bang. Tantara nosoratan'i Landry Steven. Ireto avy no hanome aina ny tantara. Voary Fanjanirina, Hira Koloina, Ilay diam-peniko ho raitra. Niaraka tamin'i Kevin Nanantenaina, Rakotoarison Patrick ary Davidson Cédric. Nandray feo, Tsantafinaritra. Nanatontosa, Ingahy Matoa. Nikajy ny lafiny teknika, Tsitohaina Rinaja. Andro faharoa. Ahay tonga ianao? Eh! Ka nanao ahoana ary ny vokatra tany an-tsaha tany e? Tena ohatran'ny mba ho tsara indray ny vokatra amin'ity taona manaraka ity ry Janine a! Izany ve? Hum! Hum! Enga anie! Ilay tamin'ny herintaona dia zara raha nisy fotsiny ny vary. Izay aloha e! Potiky ny havandra daholo. Hum! Ary hono hoa e! Hum! Fa nankaiza indray moa Faneva iny? Ao an-davarangana ao re izy rainy a! Hay ve! Aleo angamba aloha aho hitsotsotra kely fa tena reraka koa anie aho reniny e! Ndehana ary e! Ie! Rehefa masaka ny vary dia antsoiko eo ianao. Fa maninona koa ary le tokony tsy mamaly message alefako mihitsy e? Tena mahatezitra izany raha olona. Antsoina koa nefa izy an, tsy mandray telephone. Halako mihitsy nama izany ka. Inona indray ary re no mahavariana an'iny any e? Tena alehako any mihitsy angamba. Anefa kay ny tranony lavitra be ko. Ry zareo eny Antsirabe dia za aty ambanivohitra lavitra be aty. Fa inona hoa ty mampiteny rery an'i Faneva e? Angaha misy olana? Fa inona koa ny idiran'i Lezily bangaridana amin'izany e? Tsy hoe miditra fa mba mangarangarana fotsiny ka. Efa elaela ihany manko aho no nitazatazana teny am-baravarankely tetsy nandinika ny roko dia ohatran'ny hoe misy olana izany. Malomaloka endrika. Ka mandreraka be ry Lezily a! Tena halako mihitsy. Ka mba tantarao aloha fa afaka ampiako ny roky e! Ka na ho tantaraiko amin'i Lezily ary anie dia tsy hisy zavatra fantatr'i Lezily mihitsy amin'izany e! Aleo fa hiezaka ako. Ny roky koa izany. Ka tsy izany fa fantatr'i Lezily moa i Toky? Hay ve le bandy manana an'le boum boum iny e! Hay! Izy le bandy ohatran'ny tsy de manahoana firy iny. Maty keo ty fa an'iny eo ihany aho. Mba vazivazy izany fa ny roky koa dia mora tezitra a! Ka inona le olana ary e? Ka hitan'i Lezily? Ee. Efa ho tapa-bolana tsy mba niantsoantso intsony izy. Any? Antsoiko nefa izy an! Tsy mandeha mihitsy ny telefaonina an'i Lery. Dia ahoana? Ah! Dia tsy haiko hoe maninona na maninona. Ametrahana hafatra izy tsy mamaly. Tena sahiran-tsaina mihitsy aho e! Hay ve izany no manahirana an-droky e? Ie. Koa maninona raha andehanana any e? Sa tsy hitan-droky ny tranony? Ka izay mihitsy anie ny olana e! Fantatro fotsiny izy any Antsirabe mipetraka fa tsy haiko hoe aiza na aizako. Ka zao ary e! Hoe? Omen-droky ohatrinona aho fa ilazako Rabesatroka dia hiakatra any izahay dia tsy maintsy tadiavinay izy ary tsy maintsy tonganay aty e! Ty lezily ty koa nama dia mampimeka a! Antsirabe renivohitra anie zavatra mivelatra be e! Aiza no ahitanareo an'izany? Fa androko ve mbola Tsamalalana sy Rabesatroka ihany e? Ny fidinana aza lasa fiakarana, ny mainty lasa fotsy, ny olana lasa vahaolana, fa zao fotsiny. Mila omenao sary iray fotsiny hijerevanay azy fa sao tsy tadidy tampoka ny endriny. Hay! Tena vonona izany nareo? Eny hoa! Fa zany hoe mba androko fotsiny mandamina ny dadanareo sy mamanareo. Eny ary e! Aleo fa alamiko ny amin'izay. Ato ary ve? ve izay Rabesatroka izay e? Ato iny ka. Iny koa moa mba ho aiza eo e? Aleo aloha dodoma ny varavarana. Hody Rabesatroka a! Oay lety e! Toa mipetra-potsiny koa izany varavaran'i Rabesatroka izany lety e! Raha tsy nahay niala aho dia voan'ny tato. Fa inona koa ary zato kotaba be ato zato le azy ah! Ah! Le zely banga marina! Ahoana ltia? Ao aloha mandrosoa e! Mba henjana koa izany vavanareo izany. Mba henjana koa izany varavaranareo izany Rabesatroka a! Fa ahoana ka? Saika maty tato aho raha nisy kely. Fa naninona hoa? Maninona raha mba amboarina tsara itony e? Trano fonenana ve rangahy dia atao petatoko ohatranareo ihany le gôna? Mandrosoa aloha e! Vao saika namboatra an'io mihitsy aho kay ohatran'ny adinodinoko izay indray izy tato ato ko. Avelao aloha io eo fotsiny fa apetako eo avy eo e! Ka inona hono ity zato vaovao nentin'lah? Ka hatry izany hoa fa hiakatra kely eny Antsirabe eny aloha e! Misy iraka kely nampanaovin'i Kala Faneva ilay zanak'i Radoara sy Zanina ilay mpampiasa ahy iny eny dia Niantso anareo aloha sao de mba hiaraka ihany fa za manko mbola very henoko fa mody mba manaonao be saina be fotsiny aho fa za koa mba te hiala voly kely e! Aiza ve de aty ambanivohitra aty foana tsika sy nareo? Hay, tena mety tokoa lesy zany a! Tena vonona aho! Za aza anie lesy tena tsy afeniko an'lah fa tamin'izaho mbola tsy nahatsiaro saina no nandeha tany amin'izany Antsirabe zany hono e! De ahoana zany no atao? De ahoana zany raha very any sika sy nareo le aza? Andao lesy handeha fotsiny a! Sady za koa mba hanararaotra hiantsena kely any amin'izany andrenivohitra Antsirabe zany fa ohatran'ny tsy reveko mihitsy le fikan'i Soa tamin'iny a! Tonga de hividy an'ireny akanjo ireny aho vao tonga any. Raiko zany e! Fa inona aloha le iraka ataontsika any e? Tsy taitra ianao e! Hitady an'ity bandy ohatran'ny tava-tsoavaly ity any tsika. Fa otrany ol tiany kala faneva hono izy ity de otrany nisy olana zareo de karohany lery aloha e! Sady mba misy vola ity ataontsika frais sy sotroina gôzômelina eny andalana e! Raikitra izany e! Ka andao ary tonga dia handeha fa maika hiakatra ny ville koa ny bandy e! Amboary aloha ity varavarana ny ongo ity vao mandeha sa avela hibanabana eo ny trano? Io koa moa lesy na avela eo aza haninona? Inona moa no angalarin'ny mpangalatra ao e? Sady trano kely tsy misy intelo mandingana io akory. Eny e, fa aleo aloha apetraka kely ary vetivety e. Vetivety a. Marina izany Rabesatroka a. Natolotry ny XL Radio anareo teo ilay tantara mitondra ny lohateny hoe. Les Îles Bang. Tantara nosoratan'i Landry Steven. Ireto avy no hanome aina ny tantara. Voary Fanjanirina, Hira Koloina, Ilay diam-peniko raitra. Niaraka tamin'i Kevin Nanantenaina, Rakotoarison Patrick ary Davidson Cédric. Nandray feo, Tsanta Finaritra. Nanatontosa, Ingahy Matoa. Nikajy ny lafiny teknika, Tsitohaina Rinaja. Mbola hitohy.